fa ialana kosa amin'ny fiverimberena ny fandravana trano izay miteraka disadisa eo anivony ny fiarahamonina dia natsangana eo anivony anteny miram-pirenena ary ny voamiera mpanadiady momba ny olana fananantany voafidy ho filohany izany moa ny solombavam-bahoaka Naivra Oldina ravaka Randriamanalina eo amin'ny sariny Mamsira Samuel. Fokontany telo tanatin'ny boriboritany fadimy dia tsara olelana mora rano ary soavimasoandro no nitsidian'ny solombavam-bahoaka Naivra Oldina sady filohan'ny favisaingy omaly. Ireo fokontany ireo izay misafidiana manokana noho izy ireo isany nahazoany vaty be indrindra nandritra ny fifidiana solombavam-bahoaka no fokontany manana olana amin'ny fananantany ihany koa amin'izao fotoana izao. Teo ary no nampahafantarany fitsanganana ny voamera-panadiady eo anivony anteny miram-pirenena misana ny fananantany izay nahavoafidy azy ho filohany. Ny amin'ny anteny miram-pirenena moa zany dia efa tafatsangana tamin'ny alakamisy teo ny voamera-panadiady resaka olana amin'ny fananantany eto Madagasikara. Teo minangy fanjairana trano tena kady-bahoaka sy ny sisa ireny. Keo natrehan'izay zany mba tsy verenan'ny toe-javatrotra ireny dia tena olona amin'ny filohan'ny voamera-panadiady io dia hanomboka amin'izay ny tena tiany ananganana nomboa io dia tsy maintsy andeha fepetra aloha izay satria raha trano be dia be ohatran'izao hitanareo izao no azero anaty fotoana fohy dia mety hiteraka olana be amin'ny fiarahamonina zany ka tsy maintsy atao aloha ny fanadihadiana rehetra. Tsy mandeha Antanapolo fa nitondra izay voatsirambony tanana ho an'ireo kolonga avy amin'ny fokontany ireo ny solombavam-bahoaka tamin'izao diany izao. Tsy no izany fa ny arendrina vita malagasy izay nanentana ny vahoaka malagasy mba hampiasa azy ireny amin'izao fetim-pirenena izao. Mety hitantsika ny ankizy mba hanaraka ny arendrina malagasy satria ny arendrina malagasy zany dia misy foto-kevitra. Foto-kevitra voalohany dia ao le afo le laboziny ampiretina afo ny fitiavan-tanindrazana miredareda. Ao ihany koa ny afo izay mamono lolo na ny matotoana ny angatra. Hitanareo rehefa avy mandevina dia malagasy taloha dia mandeka afo aloha zany hoe maty iny ary ny fahatelo dia fanilo koa iny amin'ny fahazavana amin'ny fandresena. Mijery ny fahasimbany toeram-panasan-damba teto Morarana ihany koa ny solombavam-bahoaka izay namin'ny toky fa anamboatra izany sy hanatsara ny paopy eo amin'izany toeram-panasan-damba izany. Ireo fokontany 720 atao anatin'ny boriboritany fadimy dia ahazo arendrina avokoa ka ny ekipa ny favisaingy isa-pokotany no isana fitsanjaran'izany. Notsidian'ity delegation'ity ihany koa moa ny fikambanana Bon Samaritain Anjanahary 2S izay mitaiza zaza sahirana 70 mianadahy ka nitolorana lelavola sy arendrina ho an'ny ankizy ary vary sy menaka kosa ho an'ny mpanabe.